Zanany e! Izy Dina. Izy Sarah. Dia Dia zahay a Food Lovers. Androany zany ny aventure antsika hoentinay indray nareo any amina toerana anankiray, pâtisserie izy io a, ny lazany a, dia manana hôtel koa. Tsy iza Dia moa sady zany? Mana resto zareo a. Dia ny anaran'ilay izy a dia Colbert. Colbert. Colbert a, misy anazy a any Ambatobe le andehanantsika androany a, fa misy koa any Antaninarenina. Zao ary e! Zao ary. Tsika dia tonga aty amin'ny Colbert aty Io Réunion pâtisserie Ambatobe. Ambatobe, boulangerie Colbert. Tonga ato amin'ny Colbert tsika izany izao a. Colbert aty Ambatobe, dia on va déguster a gâteau a nalainay dans un premier temps a, le Colbert, gâteau Colbert a. Dia ity ny antsoina hoe manakara, à base na miel le izy a, dia confit d'orange, dia ity a mille feuille, mille feuille araka ny hitanareo azy, crème pâtissière dia feuilleté, dia ato a moelleux au chocolat, dia ato a tarte au citron, dia naka salé ihany moa zany zahay a tamin'ity expérience ity a, ity a burger avec poulet fumé a, dia quiche, dia ny ato a quiche, dia ça c'est i Tiffany no anandrana an'ilay izy. Anandrana an'ilay Colbert amin'izay ary tsika izao, dia ity anisan'ny gâteau tsara, chocolat. Zao zany misy couche chocolat ilay izy, génoise a, dia couche chocolat a, mousse, dia génoise. Zao andramantsika. Nas. Misy crème au beurre eo. Crème au beurre somary praliné a, dia misy chocolat, le mousse au chocolat, tena chocolat prononcé. Zay zany fanandramana an'ity a. Ty. Eo. Manandrana an'ilay quiche amin'izay a. Izay sy Tiffany. Tapahan'ny papa ilay quiche ny Tiffany a. Quiche, ohatran'ny misy aubergine ilay quiche. Ohatr'izao ilay izy a. Misy aubergine ilay izy a. Dia tapahantsika. Dia misy ohatran'ny champignon. Ty a champignon de aubergine, de ho andramako le izy. Ty ny fourchette ndry a. Ay, champignon le izy a, de tomate confit le teo amboniny teo, de misy oignon. Tsara be le quiche a, quiche lorraine. Anandrana an'le feuilleté millefeuille tsika zany zao a. Misy crème pâtissière araka le hitanareo eto amin'le couche eto. Misy crème pâtissière a, de le feuilleté, le millefeuille. De tsara, malefaka, tsy de tena hoe mafy, malefaka tsara le izy. Ataoko anareo zao, tsara tsara. De tapahako amin'izay zany a, ho andramantsika le izy. Ty zany a le portion anankiray ngezangeza ihany a nao, malefaka tsara crème diplomate, crème pâtissière no tena mibahana amin'io, de mamy tsara, de misy tsirona vanille crème, misy tsirona vanille crème. Tsara ty anareo ty feuilleté izy aloha, tena tsara, tsara. De misotro kely an'le boisson so macchiato le izy zany a, macchiato a, mousse de lait a, mousse de lait a, de café a, de lait no ambany. De zay avy misotro an'ity a, mana chine. Ngafo ngafo. C'est du café, café au lait le izy, café au lait. Fa be ronono. Fa be ronono, plutôt allégé. Tsy dia misy siramamy ilay izy. Tiako aloha anahy manokana. Fa heno tsara ilay kafe ao anatiny. Anandrana an'ity moelleux au chocolat amin'izay tsika. Hosokafako eto masonareo eto ny moelleux au chocolat. Tena moelleux kosa ilay izy an. Ange, atoroko anareo an. Moelleux tsara an. Dia ho andramantsika. Tsara reto. Tena tsara. Andraman-dry ange ity rehefa avy eo kosa. Tena tsara. Ny tsara chocolat tsy mamy be an. Malefaka be tonga dia miparitaka an. Tena tsara ity. Za aloha manana préférence kely amin'ity moelleux chocolaté an. Dia ny anohizako azy an, angamba ny quiche. Dia ity an, ilay hanina dia ity no conseil-ko farany. Anandraisana izao ny anandrana avery kely a, mbola ato amin'ny Colbert ihany tsika. Dia reto avy ny zavatra ho andramako a, hanombohana anazy a, ty Manakara. Manakara. Marihina moa izany fa Colbert any Antaninarenina foana ny fandehanana fa ny safidinay manokana aty Ambatobe satria tsy dia be olona aty. Dia Manakara, andramantsika. Mousse be le Manakara. Misy fofona tantely le izy. Malefaka be. Malefaka be. Misy couche be dia be ao anatiny an, ohatran'izao. Dia ireo avy an ny zavatra anonseny eo amin'le le Manakara zany an, misy miel, misy ohatran'ny orange zeste, dia misy chocolat kely. Dia tsara be. Fa le miel zany tsara be, dia le crème, le mousse. Tsara be ty Manakara ty. Fa manko amin'ny Colbert nareo dia Manakara sy Colbert, aza adino maka anazy fa tsara be. Averiko andramana kely le Colbert. Zay ohatra misy goût praliné zay, tsy afozako anie. Tsara be. Dia nandrana ty tarte citron ty indray tsika. Tarte citron misy déco kely, misy zeste ana citron eo amboniny. Dia andramantsika teo, dia tapahako ny tanana ohatran'izao ny ao anatiny. Ny eo ampovoany ohatrany hoe sabayon citron fa somary matevina kokoa. Dia ny be le citron malefaka be, tsy be siramamy, dia le pâte sucrée koa tsara. Miditra amin'ity cappuccino ty indray tsika. Ny zavatra zany nataon'le serveuse teo tamin'le nitondra an'izy izy mihetsiketsika be le izy, dia hitanareo, dia le couche rehetra miaraka mihetsika miaraka aminahy. Dia ny anahy tsara roroko ohatran'le andina teo fa teo dia sotroiko miaraka. Ohatr'izao ny fandehana: misy mousse de lait, dia misy café, dia misy cacao kely, dia misy lait indray any ambany. Misy fofona café be zany cappuccino. Le izy aloha tsy mamy mihitsy, tsy mamy mihitsy fa somary manjary tseno angamba le goût an'le café sy le any. Tsara le izy fa somary mangidy ho anahy le izy satria le café zany somary betsaka mifanohitra amin'le andina. Le andina teo hitanareo be ronono be, dia kely fotsiny le chocolat ao anatiny, le café ao anatiny. Dia andramako kely le quiche-n'i Tiffany alohan'ny anandramako an'le hamburger. Tsara be le pâte-n'le quiche, misy tsirona poivre prononcé be, tsara be. Ty indray zao hamburger poulet grillé, poulet fumé, hamburger poulet fumé. Dia arak'ireny hitanareo ireny misy oignon caramélisé ao anatiny. Dia izy moa zany mitera-drano mihitsy satria fumé le poulet. Dia andramako ampahibemaso eto. Tsara be. Misy an'le akoho zany ny fumé zareo, dia tsara be le tsirony. Dia le fromage mitsonika be, dia le ino moa, tongolo caramélisé-na matsiro be zareo rehefa miaraka. Ohatran'izao ny ao anatiny zao. Tsara be. Ankilanao te hipetraka za Fiavagna tsy setraketraka miamanao Fiavigny tianagnelatra za Ankilanao te hipetraka za Fiavagna tsy setraketraka miamanao. Rehefa nandalo izany cyclone dia ohatran'izao sisa ny hiafaran'ilay sakafo. Eny, balany amin'ny antsasany daholo ary ilay izy. Izay indray izany no mamarana ny expérience anay tato amin'ny Colbert boulangerie aty Ambatobe. Dia nalainay Be dia 10. be nareo zany nangataka hoe mba teneno le prix an'ilay izy. Dia ato amin'ny Colbert, variation prix 3000 ariary ka hatramin'ny 9000 ariary ny lafo indrindra. Aza mijery hoe Colbert dia lafo be fa tena atonony. Abordable. Dia tanisaiko anareo ny prix. Le moelleux chocolat teo 6000 ariary. Ny le gâteau Colbert 8200 ariary. Ny gâteau Manakara 7700 ariary, ny millefeuille marbré 6500. 6500 ariary, ny tarte citron meringue 7000 ariary, ilay hamburger le ngeda be nohaniko teo ohatrina? Iny zany no 9000 ariary. Hamburger poulet. Tsy lany 9000 le izy. ariary. Dia ny quiche aux champignons 6000 ariary, 6000. Ariary. 6000 ariary. Dia avy eo zay naka boisson chaude anankiroa. Cappuccino ny ana. Sy macchiato. 6500 ariary le Isanisany. macchiato, dia cappuccino koa 6500 ariary. Dia eau vive naka eau kely vive. Anankiray. Dia Dia zay ny zay expérience variation tato. Prix zany tsy dia lafo be. Moelleux chocolat zao 6000 ariary, dia le hamburger iny moa zany tena coup de cœur ako tato, rehefa makaty nareo dia aza adino manandrina an'iny, 9000 ariary. 9000 ariary. Dia zay namarana ny aventure anay atao amin'ny Colbert Ambatobe. Aza adino, raha ritsika manana fotoana kely amin'ny lo. Zao tsika dia hiditra ny cadre. Cadre tao amin'ny Colbert. Ny note cadre atao amin'ny Colbert zany dia omenay 8,75 sur 10. Azavaiko kely, le cadre zany tsara be. Mazava ho azy, Colbert ny resaka, dia izy moa zany hôtel étoilé, dia tsara be, classe be ny ao anatiny. Ny tena nanamarika anahy tamin'le cadre, misy coin kely feno mofo, satria ry zareo zany sady boulangerie koa, dia mivarotra karazana mofo be dia be, dia tena mahafinaritra be ilay izy, tsara be. Dia ny indrokely mpandrafitra. Ny indrokely tao amin'ny Colbert zany dia izy dia toerana kely, satria table anankiroa fotsiny ny ao amin'ilay toerana, nefa zareo hono mbola eo am-panaovana extension zany, dia Dia any ambony zany lasa hisy atsoatsy. Atsoatsy ao amin'ny boulangerie Colbert. Ambatobe. Ambatobe. Any Ambatobe. Hiditra amin'ny note service tao amin'ny Colbert tsika. Service indray zao ny idirantsika. Coucou Tiffany. Ny note service tao amin'ny Colbert zany dia 9 sur 10. 9 sur 10 ny note service tao amin'ny Colbert. 9 sur 10. Tena ho anahy manokana aloha, tena tsara le service tao amin'ny Colbert. Dynamique tsara daholo zareo, mangataka retour, interactif tsara zany, dia zay mahatonga anay manome an'le note 9 sur 10. Serviable be zany zareo, dia bravo be ny service ny ao amin'ny Colbert, satria hita mihitsy hoe olona nianatra momba ny hôtellerie zany, dia tena tsara be. Dia manontany zareo afa-po ianao, nanahoana, ahoana Tiffany, c'était bien, ohatr'izany. Zao tsika dia hiditra amin'ny sakafo taiza? Tao tao amin'ny Colbert. Ny note sakafo tao amin'ny Colbert zany dia omenay 9 sur 10. 9 sur 10. Teo amin'le izy zany, plutôt pâtisserie no nalainay, dia naka gâteau, dia naka salé kely, dia tao anatin'izany nisy ny millefeuille. Millefeuille, dia naka koa zay Manakara. Dia gâteau anisan'ny tena mampiavaka ny Colbert. Dia naka koa zay signature, gâteau signature Colbert. Colbert ny anarany. Couverture en chocolat. Dia nisy ny moelleux au chocolat io hitanareo amin'ny sary io. Tena tonga dia omeko cœur aloha, miala tsiny, omeko cœur kely satria tena crush ko io moelleux au chocolat io. Dia naka koa zay tarte au citron, tarte au citron marikivikivy. Cœur. Dia naka ihany koa zay salé hamburger poulet fumé. Ny anahy zany io hamburger io tena coup de cœur ako manokana, satria tena tsara be le akoho fumé, dia misy ohatran'ny tongolo caramélisé zay ao anatiny, dia lasa ohatran'ny sucré salé tsara be mihitsy, miaraka amin'le fromage mitsonitsonika be, dia tiako be. Dia quiche aux champignons, quiche aux champignons de Paris. Inona avy no tao anatin'ilay quiche? Tao anatin'ilay quiche, nisy champignon, nisy oignon. Dia zay no tena base-ny ohatran'ny hoe quiche lorraine zany. Dia tsara be le izy satria araka ny efa fantatrareo fa ny champignon dia mahasolo tanteraka ny hena anatin'ireny zavatra ireny. Dia naka boisson chaude anankiroa zay ny andro moa zao efa mangatsiaka. Dia ny anahy cappuccino no nalaiko. Cappuccino zany hoe couche-na ronono dia misy kafe dia misy chocolat dia mbola misy ronono. Ny anahy indray macchiato, zay zaho vao misotro an'izany macchiato zany. Inona le macchiato? Macchiato zany mousse de lait dia kafe misy kafe kely, dia plutôt lait zany no ny ronono zany no betsaka. Be ronono zany e. Fa misy zavatra kely nahagaga kely anay zany tao satria tena le boisson chaude distingué mihitsy le couche-n'le izy, dia tena ohatrany variana kely. Dia hetsiketsika ohatran'izao le izy manao ohatran'le ohatra hoe misy menaka zany mi-séparé an'le izy, fa tsara e. Tsara be. Tsara be. Dia ny fandehan'le note zany nampatonga an'le izy 9/10. Tsara aloha le sakafo, tsara be satria misy finesse tsara ny sakafo rehetrarehetra. Eo amin'le tsiro ihany koa no tiako insistena kely hoe rehefa mihinana le tsirairay ianao dia hitanao daholo hoe ny tsiron'ity tena tsisy tsiro mifangaro zany fa tonga dia distingué tsara daholo hoe hita hoe ty tsirony anina, ty misy anina anina, dia tena tsara tsiro daholo le zavatra nohanina teo sady zay zavatra teneniny anatin'le anaran'le izy dia hitanao tsara. Hoe Manakara zao misy miel dia tena eny tsara hoe zany. Tantely avy any Manakara. Miel tsara be. Colbert misy couche-na chocolat dia ny ampovoany eny misy tsirona. Mazava be tena tsirona. Tsirona mazava be. Misy tsirona chocolat dia misy praliné kely any ampovoany eny, crème au beurre praliné dia chocolat. Dia nindrikely mpandrafitra. Inona nindrikely tamin'le tarte citron zany aminay sidina manokana somary sec le eo ampovoany, le crémeux eo ampovoany somary sec zany, tsy ampy douceur kely, tsy ampy finesse kely. Tsara le citron, misy zeste de citron eny tsara hoe marikivy le izy fa tsy ampy an'izay kely fotsiny zany dia tsara be. Zay no tsy naha 10/10 anazy. Zay. Merci. Merci. Dia zay ny expérience anay atao amin'ny Colbert. Colbert aiza moa misy azy? Any Ambatobe. Any amin'ny boulangerie Colbert Ambatobe eo ampitany Tartine et Chocolat. Dia manasa anareo zay mipetraka manodidina Ambatobe zay eny Analamahitsy rehetrarehetra iny zay akaiky eny Ambatobe zany tongava fa sady mivarotra mofo koa zareo. Zay moa zany tsy nanandrana mofo fa efa be dia be zavatra nandramanay tao, dia tsara be. Dia mbola mamerina fisaorana ho anareo abonné rehetrarehetra, nareo le efa abonné taloha, nareo zay mbola hi-s'abonne dia aza adino mi-s'abonne amin'ny page Facebook, Instagram, YouTube dia saotra betsaka zay. Zay. Merci. Tanangela tasa, akilanao te hipetraka sa, fitiavagna.